namana solondrala tsy mba nananana. Amin'ny anarana maha-artiste anazy zany eo no isaorako an'ny fanjakana mitondra amin'izao fotoana zao a. Efa nanome fisaorana daholo ny anarany amin'ny anarany tsirairay ny rehetrarehetra any fanomezana an'ity kianja ty. Efa tsy teny an'ity tsony ahako, tsy teny momba ny kianja tsony ahako a, ary tsy teny a amin'ny anarany izaniza ahako a, fa hiteny amin'ny anarany Max Exception sy ny tarika sy izay miaraka amiko eto androany a. Ny anarany fisaorako dia zao fotsiny Andriamatofoloha misaotra nanome ny brigade anti-piratage tompoko. Zay ny anarany isaorako. Misaotra nanome ny brigade anti-piratage tompoko. Zay ny anarany isaorako amin'ny anarako. Fa masika be ny syndicat, za tsy teny amin'ny anarany syndicat androany a, fa za hiteny amin'ny anarako misaotra be dia be amin'ny fanolorana an'ity kianja ty. Fa raha nisy ny teny hoe mahay manadala hony ianao a, dia zalany e tsy nisy nay nadalanay e. Ianao no nay nadalanay angambany a nanome an'ity kianja ty. Isaorana koa ianao amin'ity nanoloranao an'ity kianja ty androany a, vela velona. Fa nga tsy sitehaka ny momba an'izany tompoko. Ny sorsoroko dia le brigade anti-piratage dia mangataka ako mba hivelatra eran'ny Madagasikara le izy. Zay no mangatahako amin'ny anaran'ny artiste rehetrarehetra tompoko, ampanantena lehibe ameo do amizay azafady. Zava-dehibe tokoa ny fijoroan'ny brigade anti-piratage satria dia isan'ny fanohanana ireo mpanakanto izay miasa saina amin'ny famoronana ireny kanto ireny na mananarindra arafeny manana. Tokony foanana tanteraka ireny satria dia mahabotro ny mpanakanto tsy mahazo zavatra tena soa sy kanto ny vahoaka malagasy manjifa izay piraty izay. Ankoatrany ady olo tsy mahay miaigny. 1, 2, 1, 2, 3. Alza le tanana, ufagasiana. Fipisoma faziate kianza
Namanireo tena namana solondrala tsy manana